Besoin d'infos, un CIV Radio. Ny fitonan'ny fampalalamba vao voalohany eto amin'ny radio antsiva no arosona tompoko lasy tompoko vavy homenana avy hatrany ireo lohateny amin'ny ity maraina ity. Misy sivy amin'ny 50 ireo olona vao marin'ny Institut Pasteur de Madagascar fa mitondra ny otrikaretina coronavirus eto Madagascar hatramin'ny omaly. Idina hifotony ny amin'ireo toerana nahitana ireo olona nisy ny otrikaretina kosa ny mpitsabo noho ny fitiliana maimaimpoana raha ny fanapahan-kevitry ny filoham-pirenena, izany hoe ireo fokontany nahitana ireo olona antsoina hoe ka contact vita ho maly kosa ny fitiliana ireo mpandeha rehetra tamin'ireo fiaramanidina niditra farany teto Madagasikara nanomboka ny 13 ka hatramin'ny 15 volana marsa teo. Misy 20 ireo voamarina tamin'izany fa pozitif. Tamin'ireo 23 nanaovana fitiliana afobe nidoboka amponja vonjamaika kosa andray matoa ny rado rafalomana. Zoma fa 3 volana avrely taona 2020 manatitra ny arahaba tompoko lasy tompoko vavy fiary manasantsika mpanajana anaraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany. Ny namana Patrick Rokotonirina no mikirikira ny lafiny teknika, Ajadina Randremisaina no anolotra ny fampalalam-bavao. Misy 50 izany ireo vao mariny teo anivon'ny Institut Pasteur de Madagascar fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus eto Madagascar hatramin'ny omaly raha nitatitra nataon'ny profesora Vololotiana Anta. Ny fito tamin'ireo dia ilay antsoina hoe ka contact avokoa hoiatrany ny tatitra natao ofisialy. Toy izao ny makasika izay. Amin'ity andro alakamisy 2 aprily 2020 ity zany a dia 5 amby 59 no isan'ireo olona voatily ka nahitana ny tsimokaretina coronavirus. Ireo 59 ka reo zany a 59 ka 5 amby 50 reo zany a dia le fitiliana mazava ho azy any amin'ny Institut Pasteur no afahana miteny amin'izany a le hoe ka confirmé, zany hoe hita mivantana tao amin'ilay fitiliana tao amin'ny fototenda sy fototrorona zany a ilay virus coronavirus. Ilay ka vaovao hitandroany zany a hatramin'ny 20 tatavovonana teo a dia tovavy malagasy a 5 amby 50 taona ka contact izy io, zany hoe olona tsy nandeha tamin'ireo zotra nanomboka tamin'ny 13 Martsa ka hatramin'ny 5 amby 50 Martsa fa olona mipetraka eo isotry, zany hoe avy eto Antananarivo. Misy dikany lehibe zay fa rehefa aveo a iverenantsika moa fa alohaloha nilazaina fa hoe raha nahititsika le ka contact voalohany indrindra anakiroa reny a dia tsy maintsy manao a enquête zany, tsy maintsy tedavina arak'izay tratra ny olona nifanerasera akaiky a tamin'ilay ka contact. Dia izay no nahitana an'ity olona ity, nojerena no tedavina daholo zany a zay olona nifanerasera akaiky tamin'ilay ka contact positif anakiroa voalohany ireny a dia izay no nahitana zany an'ity tovavy 5 amby 50 taona satria mipetraka eo isotry koa ilay ka contact ray voalohany zany tamin'ilay fotoana nilazana nahitana fa nisy olona izay efa any amin'ny fiarahamonina tsy avy any ampitan-dranomasina tsy avy any amin'ireo toerana hoe fa misy an'ilay valana aretina dia olona nifanerasera akaiky zany a dia mbola mitohy foana zany ny fitadiavana ny antso atao amin'ireo olona izay nifanerasera akaiky tamin'izy ireo. Raha atao zany a ny atao hoe récapitulatif raha hoe fitinina zany a atreto a 5 amby 50 zany a anio amin'izao horitenenantsika izao a no voatily a ary voamarina fa mitondra ilay tsimokaretina coronavirus. Ny 2 amby 50 amin'ireo a dia ka importé zany hoe tao anatin'ilay olona rehetra rehefa presque efa saiky ho vita daholo ny fizahana azy ireo zany ankehitriny a tao anatin'ireo olona tonga tamin'ireo zotram-piaramanidina 13 ka hatramin'ny 5 amby 50 Martsa 2020. Ny anakifito dia olona zany a teto an-toerana ihany tsy nivoaka tany ampitan-dranomasina fa olona nifanerasera akaiky tamin'ireo teratany vahiny a tonga teto amintsika. Misy olona mpizahatany dia misy ilay hoe teratany vahiny tonga hividy fanafody hoe ravitsara teto amintsika ireo a ary ilay 5 amin'ireo 7 ireo zany dia atao hoe olona nifanerasera akaiky indray koa tamin'izy roa ireo. Ny zava-dehibe amin'izay zany a mampieritreritra antsika ary izay no insistena tsy hoe mampieritreritra fa mampandray andraikitra antsika misimisy kokoa efa mpiparitaka zany ao anatin'ny fiarahamonina ireo olona ireo satria araka nitantsika hoe mipetraka eny isotro ohatra ilay anankiray efa mitenenako hoe taizavy ny lalan'ireo ilay mpizahatany a sy ilay gidy touristika efa mitenenina teto ka izay indrindra ny tokony ataoko hoe andraisantsika andraikitra misimisy kokoa indray. Tena tairina mihitsy tsika, tena taomina isika, ankahirezina isika mba tsy ilazana nga hoe raha zao taony manery antsika hoe aza mivoaky ny trano re averina ihany. Fero ny fotoana ivoanany an-trano satria zany a raha nihitantsika zao a dia betsaka ny tsy mitondra ilay tsimokaretina
aretina tsy mitondra tsisy fisoritra aretina ivelany nefa positif. Noho ny fitombony ireo nahitana izay atsimoka aretina coronavirus izay kanefa tsy nivoaka teto Madagasikara na ilay antsoina hoe ka contact dia ho amafisina ny fepetra raisina ho fiarovana ny fiparitahana ity valana aretina ity ka anisan'ny fanapa-kevitra no raisin'ny filoham-pirenena Andrajoelina ny fidinana ifotony eny amin'ireo fokontany nahitana ireo olona voan'ny coronavirus na ilay ka contact ireo anaovana fitiliana amaimaimpoana eny amin'ireo fokontany ireo. Anisan'izany ny etsy Sotry ny Ambondrina ary ny any Tomasina. Toy izao ny fanampanazavana hoentiny ny profesora Volontina Anta mahakasika izay. Dia toy izao izany a ny fanapa-kevitra no raisina anamafisana izay zavatra rehetra efa natao a etsika rehetra efa natao izay izany. Idina eny amin'ireo fokontany mihitsy izany izao a ny tompona andraikitra isatsokajiny. Idina eny amin'ireo fokontany isan'ireo a ka kontaktareo izany a ny tompona andraikitra dia inona moa no ataony eny tena anantona izany ohatra. Isotry ohatra Ambondrina ohatra tany Toamasina idina eny izany a ny tompona andraikitra anao fanadiovana aloha fao be eny an-tanàna izany ao ny fanadiovana isy fanabeazana ny mponina ihany koa miaraka amin'izay a amin'ny fepetra rehetra tokony atao a dia fahatelo a isy a consultation isy fizahana maimaim-poana isy tsapy tongeny a izaha maimaim-poana hoe sao dia sanatria izany a misy olona efa misy soritra aretina takiny hoe mikohaka manavy sempotra reraka sy ny sisa dia tonga dia manantona izany amin'ireo mpitsapy izay idina eny fotonyireo a ary izy koa izany a ny fanaovana test de diagnostic rapida izany a eny am-panatonana izany ireo olona maneho soritra aretina amin'io fotoana fidinana io. Izany rehetra izany izany no atao a dia mba ahafahantsika mifehy faran'izay aingana ny fiparitahan'ilay tsy mikaretina izany a eny anivon'ireo olona manodidina na netiny fampikasoka izany tamin'ireo ka contactareo. Raha tsy ivina moa dia fanifarana omaly ny fitiliana natao tamin'ireo olona izay nanao ny fiobohana na izany tany antokantrano na ihany koa ireo teny amin'ireo toerana natokana manokana tamin'izany. Arak'izany dia misy 20,000 ireo vita fitiliana fobe ka ny 50,000 no voamarina fa tsy nahitana ny otrikaretina ary ny 20,000 tamin'izy ireo kosa ny no voamarina fa pozitif raha ny fitiliana sy ny fanamarinana no tanterahana tetsy amin'ny Institut Pasteur de Madagascar. Raha ntsika takisoa ny fanampanazavana mahakasika izay fatsaivina dia nisy ireo 56 d'observation et domicile izany hoe olona efa nijerena tany an-trano sy tany amin'ireo toerana izay nanaovan'izy ireo quarantaine na ny kanamonina azy a 8/20, 9/20 ary ny 30 Martsa. Dia nisy ihany koa ny teny akorondrano Jumboscor ny 13/3 Martsa sy ny voalohan'ny volana Aprily a ary nisy ny teto amin'ny CCI Vato moa nandritry ny 3 andro a izay ny farana anio. Ny totaly be ireo olona nanao testa tety izany a dia 20,000 3,162 négatif izany hoe tsy nahitana izany a an'ilay anticor tao anatin'ny vatan'izy ireo izany hoe tsy mbola en contact an'ilay coronavirus ilay tsy mikaretina izy ireo a dia 50,000 ary 20,000 no nanana résultat positif. Dia izy 20,000 ireo moa izany irena dia fanotenenina antsika hoe tsy maintsy mbola anaovana n'ilay PCR ny 6 tamin'izy ireo a no efa natao izany a ary ny 3 no pozitifa dia fa kotina moa izany tamin'ilay novoaka omaly ireny a izany hoe ao anatin'ilay efa le 59 ka pozitifa ny fanotenenina teto a enkeo atoandro. Ny 6 izany a dia mbola miandry ny fitiliana azy ireo a fa ny 3 tamin'ilay 6 efa voatily moa izany dia negatifa dia nahazo ohatra ilay 50,000 koa izany dia nahazo ilay sertifikat hoe efa vita tanteraka mise en quarantaine afaka mody any an-tranony izy a manao confinement ohatra ny olon-drehetra manaja ny fepetra rehetra ohatra ny olon-drehetra izany izy ireo. Fa nitondra fanazavana mahakasika ireo larana maintsy kosa ny ministry ny serasera Ramatoa Latina Rakotondrazafy Andriatongarivo Omaly nambarana tamin'izany fahazony rehetra antsoina manomboka izao ilay laharana 914 raha tokanatokana ho an'ireo olona izay nandeha tamin'ireo fiaramanidina farany niditra teto Madagasikara ihany izany teo aloha efa tsangana ihany koa ny médecin militaira izay misahana izany amin'izao fotoana mba anafanganana ny fandraisana ireo antso rehetra.
ireo. Toy izao ny fanazavana makasika izay. Izay ivondrona ireo mpiasan'ny fahasalamana, médecin militaire ndray izany ireo ekipa na mpitsabo miaramila izany, izay natsangana manokana izany mba amany olana eo amin'ilay laharana 914. Satria 914 io tamin'ny voalohany maro be tsika no nitaraina hoe miantso fa tsisy mandray akory. 914 io ilay hoe na ny olona nandeha tamin'ilay zotra tena anaovantsika cible izany amin'ilay ady, na mety olona manana sotraretina izany dia indraindray zareo ary efa tsy tafagnantso 913 manko ohatra hoe manana sotraretina ianao nefa tsy tao anatin'ny vola izany, fa tokony natokana ho an'izay nandeha tamin'ny zotram-piaramanidina izany ilay 914. Kanefa moatsika tsy afaka andara ohatra miantso amin'ny 914 ilay olona na dia atao hoe tsy nandeha tamin'ilay zotram-piaramanidina azy dia raisin'ny brigade d'intervention rapide an-tanana ihany koa izany. Ka manao tatitra izany androany avy nresaka tamin'ny lehibe ny brigade d'intervention rapide moa izay colonel izay médecin militaire colonel sady docteur izany izy, docteur Damira Voavy izy no lehibe miandraikitra an'izay brigade d'intervention rapide izay. Dia avy nresaka tamin'intsy talohany idirana teto mba hoe zavatra marim-pototra tsara izany ny information izay hozaraina eto amin'ilay hoe tatitra tsy maintsy atao amintsika olom-pireneny. Dia ny zavatra voalohany izany izay goavana be dia hoe mafaly izany no milaza hoe fa traité daholo izany, efa voaray an-tanana daholo izany loha ny appel ohatra ny faharomangatsika rehetra talohany io alatsinainy io izany, izay ataontsika aingam-piasa ihany izany zareo amin'ny brigade d'intervention rapide izay maharapide azy moa izany dia efa voaray an-tanana daholo izany ndreny. Ny matetika miantso 914 ihany koa dia olona efa misy soritra retina ohatra hoe manomboka mafana hoditra izy, mikohaka, sepotsepotra, indraindray marary kibo, indraindray marary andohabe, dia reny ihany koa izany efa raisin'ny brigade d'intervention rapide an-tanana. Ny laharana 910 kosa dia azon'ny rehetra antsoina raha toa ka liana sy anontany makasika ity atsimokaretina ity fotsiny ilay olona. Ny laharana 913 sy 914 izany dia natokana ho an'ireo olona izay ahitana ny soritra retina ka mila fandraisana an-tanana maika. Raha ntsika takisao ny fanampanazavana makasika izay. 910 aloha raha te alala ny information momba ny coronavirus ianao, mba tsy voatery hoe marary ianao, tsy voatery misy hoe zavatra hijiranao mihitsy amin'ny coronavirus fa te alala information fotsiny ianao maha olom-pirenena anao. Izay 910. 913 indray raha ohatra ianao manana soritra retina izany ohatra hoe mikohaka, manavy, mafana hoditra, sepotsepotra nefa ianao tsy tao anatin'ilay vol reny izany dia afaka miantso 913. 914 tena natao hoe ho an'ny olona ao anatin'ilay vol, nefa kosa na izany aza na dia hoe vita ty testy izany tsy manakana mihitsy fiantsonan'izay, satria misy foana mety hoe fantaniana tiany olom-pirenena petraka indrindra ireny nandeha tamin'ny vola ireny. Aza tononao fa maherin'ny 5000 ireny olona kendretsika ireny, izany hoe atao siblentsika izany ao anatin'ilay tsy voatery hoe ifarany eo kory izay fiantsoana izay. Indrindra raha toa ihany koa fa misy olona izany efa mampiseho ohatra ny hoe efa marary izany ilay olona, tsy voatery hoe marary ny coronavirus, nandeha tamin'io 914 io dia ohatra ny hoe par précaution tsy natao nandeha nanao déplacement intsony, fa le brigade d'intervention rapide nanantona tany amin'izy ireo izany mba tsy hoe sao dia sanatritiko fa coronavirus dia mbola hoe sanatria fangaroaro amin'ny olona, fa le olona nanana symptôme zany ka nandeha tamin'ireo zotra le ny siblentsika ka efa hita hoe marary izy zany, efa hita amin'ny fianakaviana narary, dia niantso tamin'ny 914 izy hoe angamba par précaution tsy andeha hoeny amin'ny CCI na ho any akorindrano izahay fa raha mba misy afaka manantona. Dia izay koa izany ny raisin'ny 914 tanana. Ny zava-dehibe aloha dia hoe ny fiantsoana fitoniana foana aloha voalohany indrindra amintsika, tsy hoe satria ahitanandreny fiara reny dia tsy maintsy marary ny coronavirus ray izay, fa dia faharoa ihany koa tsy hoe koa marary ny coronavirus dia tsy maintsy ho faty. Izay ihany koa izany mila petraka, mila pédagogie, fifanabeazany io zavatra io tranga tahaka an'izao izany, satria mora kely dia mampanika tokoa izany ao anatin'izay. Ohatra ny hoe tranga mety hoe zavatra maivana dia mety mampanika, fa izay ny fampitezana izany ifanabeazana. Izay izany ny zavatra apetraka. Averiko indray mandeha ny statistika dia ny professeur Volontsina ihany no afaka mamoaka azy, na ny filohan'ny repoblika izany, satria izy menata moa izany ny professeur isaky ny amin'iray ohatran'izao dia filohan'ny repoblika rehefa miteny amin'ny hariva efa mety misy évolution anelanelany 20 ka hatramin'ny 8 alina izay tenenany dia miteny izany ny filohan'ny repoblika. Izay ihany afaka mamoaka statistika izany ao anatin'izay ataontsika hoe fivoaran'ny valana retina izay, ka itenenantsika izany hoe mila mitony mandrakariva isika sy mandray an'izay vaovao ofisialy izay.
Fa raha ny fantatra ho maly kosa dia ny doboka mponja fonja maika etsy amin'ny fonja natany mora andramatoany rado rahafalomana natao reny ny famotorana nataony teo anivy ny gendarmerie brigade de recherche afiatanana azy rehefa nosamborona afanana korotana teny amin'ny CCI vato andramatoany rado rahafalomanana ary nisy ny fitoriana azy hafa ihany koa resaka fisolokiana dia natolotra ny fitsaranana omaly maraina omaly zany ny tenany artorin izay dia anampidirina amponja afonjomaika eny amin'ny afonja natamora ny tenany fa ny vaovao makasiky ny toetry ny andro kosa no amaranantsika ny fampalalam-baovao amin'ny ity maraina ity fantatra izany fa miamafy ny heriny ilay rivodoza aray maso any amin'ny ranomasombe indianna irondrombo no anarana nomena ity rivodoza ity izay nahazo anarana nanomboka omaly tany amin'ny 6.7 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanana antalahy no nisy ny fohibeny omaly maraina mitombatra ny heriny matratra nitratrany amin'ny 5.0 kilometatra isanorany rivotra miaraka aminy araina tafiotra 0 kilometatra isanora ka mahafaka 0 kilometatra isanora tsy misy fiatraikany amin'ny mety ho toetry ny andro eto Madagasikara aloha treto ny fisiny ity rivodoza ity raha ny fanazavan'ny teknisianina eo anivy ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro saingy aray maso akaiky trany kosa ny fivoarany izay ihany koa ny antsika mamarina ny fampalalam-baovao tamin'ny ity maraina ity ankasitrany no tomboko lasy tomboko vavy nanaraka izany hatramin'ny farany isaona ihany koa ny namana teknisianina Patrik Rakotony irina ny kirakira ny lafiny teknika amin'ny valora ny namana mpanao gazety mbola ho avy teo ny tratrany hitatrany akondro gazety izay voaraity eto ampelantanana ajatina randremisaina mametraka ny mandrapitafa indray tomboko lasy tomboko vavy.